La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Luxor, le plaisir du confort. Nulchanao ni fampalalam-baovao. Tsy nisy olona vaovao voamarina fa marary coronavirus tamin'ity androany ity araky ny fitampotam-baovao avy eo nivony ivy toeram-pibekona ny momba ny covid-19 eny vato tamin'ny iray ora tolakandro. Ny ampiray kosa ireo sitrana soamantsara. Tapitra ny herinandro fahatelo amin'ny fiobona vokatry ny covid-19 eto Madagasikara. Miakatra ny maripana na eo anivon'ny fiarahamonina na eo anivon'ny antoka sy ny fikambanana samihafa. Tsy izany anefa no zava-dehibe tokony ho banjin'ny tsirairay fa niady hatrehana amin'ny fiparitahan'ny covid-19 izay efa nahitana trangana mihoatra ny 100 amin'izao fotoana izao. Tokony ho tony ny rehetra eo am-piandrasana ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ho ny solovam-bahoaka tamin'ity androany ity. Asa mafy no iandreketan'ireo mpizara ny fanampiana, ireo izay marefo no atao laharam-pahamehana amin'ny fizarana ao anatin'izao ady mafy izao. Manoloana ny raharaha lalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao, tsy misy ny fanaovana batemy amin'ny sasakali ny paka ho an'ity androany ity. Ilaina ny fiombonam-bavaka amin'izao ady hatreny firenena izao. Tsy hita ary tsy naharenesam-peo ny filoham-pirenena Camerounais Paul Biya nanomboka tamin'ny naharenesana ny fisian'ny trangana coronavirus voalohany tany an-toerana, mampametra-panontanian'ny olom-pirenena sy ny mpanao politika ny zava-mitranga. Ny andinindinireo avy hatrany ary. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy tonga soa indray tao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity ary manasana hoe ihany koa anjo izany hatramin'ny farany hanomboantsika azy avy hatrany ary tsy misy olona vaovao voamarina fa mitondra ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara tamin'ity androany ity araky ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny toeram-pibaikona eny amin'ny covid-19 eny Ivato tamin'ny iray ora tolakandro. Miampy iray kosa ireo olona salama soamantsara vokatry izany. Andeha araitsika ny fanadidina iarana amin'ny Tiana Ratsimandresy. Ny tombo iray ny isan'ireo sitrana tsy mbola nisy ny ainana fohy ary tsy misy ihany koa ny olona vaovao voan'ny covid-19. Ireo no fampitam-baovao avy amin'ny ivy-toeram-pibaikona momba ny covid-19 Ivato androany tamin'ny iray ora tolakandro. 12 hatreto ireo olona sitrana ary afaka nody soamantsara ny tokantranony. Misy ihany anefa fepetra tsy maintsy hajain'izy ireo any an-trano raha ny fanazavana. Ary mbola verimberiko foana mirana hoe ireo olona ireo zany ireo le sitrana 12 ireo dia efa nahazo ny fampianarana sahaza hoe inona no mbola tokony atao tohizana any an-trano, manohy ny fiboana na ny fijanonana ao an-trano izy ireo ary indrindrindrindra koa moa zany ny ambontsika menakavy dia mbola manohy manaja tanteraka antsakany sy andavany ny fepetra rehetra izay napetraka zany dia tenenombenombe moa rovantsika ny tsy paritahan' io aretin' io mbola mitoetra ny fepetra fiboana sy ny tsy fahafahana mivezivezy fa indrindra ny fanafoanana ny fitateram-bahoaka amin'izao akatiky ny fetin'ny Paska izao. Natao izany hitandrona ny fahasalaman'ny tsirairay. Lafim-baovao kosa tapitra ny herinandro fahatelo amin'ny fieboana vokatry ny covid-19 eto Madagasikara. Miakatra ny maripana na eo anivon'ny fiarahamonina izany na eo anivon'ny antoko sy fikambanana samihafa. Tsy izany anefa no zava-dehibe tokony ho banjiny ny tsirairay avy fa ny ady hatrehana amin'ity fiparitahan'ny valanaretina covid-19 ity izay efa nahitana tranga mihoatra ny 100 amin'izao fotoana izao. Andeha araitsika ny matoa an-datsoratra makasika izany. Mifarana ny herinandro fahatelo amin'ny fiboana ho fiadina amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Niova ny toedrarà. Tao anatin'ny 5 andro, niverina ny fitohanan'ny fiara tamin'ny faritra maro teto Andrenivohitra. Ny tapaka andro maraina. Ny ampy ny fampiarana ny baiko nomen'ny filohan'ny Repoblika ahafahany taksi borosy mivoaka sy miditra ny tanàn-dehibe amin'ny fakana na fanaterana ireo olona any amin'ny faritra. Eny sy hita ombenombeny ny fitarainan'ny mponina amin'ny fizarana ireo fanampiana avy amin'ny mpitondra fanjakana.
na eo aza ireo rehetra ireo efa nipetraka ny lamina rehetra ahafahana manatsara izany. Ohatra amin'izany ny fametrahana ireo loharano isaky ny fokontany. Eo ihany koa ny fametrahana ny digitalisation na ny enregistrement numérique an'ireo olona ao amin'ny fokontany, anamora sy anafainganana ary ijerena ny isan'ireo mponina ao amin'ny faritra iray. Natomboka ihany koa ny fizarana ny takombava maimaimpona ho an'ny mponina. Nanomboana izany ny teto Antananarivo, Toamasina ary anomboka ny alatsinainy izao ny an'ny Fianarantsoa sy ireo faritra hafa. No mafisina sy no atevena ny fandraisana sy ny fampiarana ireo fepetra ara-pahasalamana ahafahana mijery ny fiparitahan'ny valanaretina. Midika izany fa mbola ao anatin'ny ady tahaka ireo firenena miisa 320 hafa no ahitana ny Covid-19 eto Madagasikara. Ny angatana amin'ny rehetra araka ny fanampitaina hatr'izay ka hatramin'izao dia ny fanarahana antsakany sy andavana ireo toromarika rehetra ahafahana mifety valanaretina ity. Raha toa ka misy saraka amin'ny 70 ireo olona nahitana ny tsimokaretina coronavirus ny sabotsy fa 4 ny volana aprily lasa teo, tafakatra hatramin'ny 12 izany androany fa 12 ny volana aprily 2020. Izany hoe raha tsy mifanentana ka miara-misalahy hiady amin'ity valanaretina ity ny tsirairay avy, mety hitomba ny salanisa ka hiafara hatramin'ny famoizanain'olona. Hatreto aloha, noho izay firaisankina sy fiaramentana avy amin'ny isam-batan'olona izay, tsy mbola nisy ny ainana foy teto Madagasikara vokatry ity valanaretina ity. Tranga izay tsy midika fa anao goragora na hiala amin'izay fepetra efa noraisina na eo aza ny fahasahiranana sy ny fahoriana, mianjady vokatry ny tsy fahafahana mivoaka ny trano, ny tsy fahafahana miasa, ny tsy fahafahana mitady amin'ny andavanandrom-piainana tahaka ny mahazatra ny rehetra. Mavesatra ary sarotra ny fanarenana aorian'ny ny fandalovana ity valanaretina ity, saingy tsy maintsy miatrika isika raha tiana ny ampandroso sy ampivoatra. Tsy maintsy vonona isika, voalohany indrindra hiady amin'ny coronavirus ary faharoa anarina araka izay azo atao ny fahafahana mavelona sy mametraka ny fampandrosoana izay irina. Tsy fotoana ametrahana ny fikatsahana tombotsoa manokana na ny fikatsahana arena ho an'ny tena intsony izao. Tsy fotoana ihany koa ambolena korotana vokatry ny tsy fifankazahoana politika na tsy fitovoin-kevitra. Tokony efa hiasa avy hatrany ilay antsoina hoe conseil économique et social ho ireo mpanao politika mba ahafahana manarina sy hijery avy hatrany ny lafiny ara-toekarena eto Madagasikara. Zava-dehibe ny fametrahana paikady mazava ahafahana mamahany olana manoloana izay eo amin'ny lafiny ara-toekarena izay raha ny fanazavana hatrany. Henri Florien no mitondra ny fanadihadiana mahakasika izay. Tokony efa hita taratra sy hanomboka hirotsaka antsetra amin'ny lafiny asa avy hatrany ary tokony efa ho hatsangana ny conseil économique et social amin'izao fotoana izao mba ahafahana mijery sy manarina ny lafiny ara-toekarena eto Madagasikara hoy ireo mpanao politika hisoroana amin'ny mety ho krizy ara-toekarena eto amintsika. Sosikevitrako zany dia hoe tokony zao le fotoana hananganana ilay atao hoe conseil économique et social. Zany hoe ny indro kely moa zany anatin'le état d'urgence tsika dia mety tsy afaka amin'ny décréter an'izay ny filoham-pirenena. Fa zavatra mitovitovy amin'izay hoe tokony hatsangana ny komity miahy ny ekonomitsika mandritra sy aoriana ny coronavirus. Dia amin'io ny kambana ao anatin'izy io zany tokony ao anatin'io ny mpandraraha rehetrarehetra, ao anatin'io ny mpanao politika, ao anatin'io ny olona rehetra manan-kevitra rehetrarehetra, ny mpisera ao anatin'ny ekonomia izay tarity ny ministre ny ekonomia eto amin'ny firenena zany. Ny zavatra tokony atao zany dia tokony tena ho fandraisana andraikitra. Nanolotra sosokevitra ihany koa ankilan'ity mpanao politika ity mahakasika ny fihiboana eto amintsika. Nambarany tsy tokony mbola hisy fihiboana ireo faritra rehetra izay mbola tsy nisy ny trangana coronavirus mba tsy hampikaso avy hatrany ny lafiny ara-toekarena manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Aza dinitsika fa eto Madagasikara tsy Madagasikara iray manontolo ny feno virus. Dikan'izay zany misy faritra eto Madagasikara tsy misy zany hoe tokony mbola iodina ny toekarena any. Kanefa zany raha ohatra ka tonga dia misy manam-pahefana tonga dia confiné le vahoaka nefa mbola tsisy trangana virus. Dia ny ficonfinenao an'ilay vahoaka dikan'izany fanakatsoana ho an'ilay raharam-pirenena any le ekonomia. Dia za zany manan-kevitra mihitsy hoe tena mety le hevitry ny filoham-pirenena naka le fanapa-kevitra hoe hampody ny olona hanokatra ny fitaterana fa le teo amin'ilay fanatanterahana anazy no mampalahelo. Arety moa zany dia tena malahelo milaza amintsika fa maninona kay izay fanapa-kevitra tsara alainy Andriamatoa filoha
no lasa mivadika zavatra hafa foana rehefa tonga eny amin'ny vahoaka. Raha ny fantatra hatreto, efa tafajoro eo anivon'ny ministera tompon'andraikitra ny komity isana sy jery manokana ny lafiny ara-ekônomika eto Madagasikara. Niezaka nitady fanampanazavana mahakasika izay ankilan'ny mpanao gazety fa isy ny fotoana hitaterina ireo asa izay tsy maintsy horosoana raha ny fanazavana voaray eo anivon'ny ministera tompon'andraikitra mahakasika ny lafiny ara-toekarena. Naiky kosa ny eo anivon'ny fiadidina ny tanàna Antananarivo fa nisy ny tsy fahatombanana tamin'ny fizarana ireo fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Anarenana izany isy ny lamina vaovao izay apetraka miainga amin'ny isa-tokantrano manomboka ny herinandro avy izao. Iona saina no mitondra amintsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Ny fianakaviana marefo no atao recensement. Izay zany ny anton'le enquête ampanatsony lehibe am-pokotany sy ireo lehibe secteur zany eny amintsika eny amin'ny fokotany eny. Ny zavatra tsara marihana dia izay fianakaviana marefo izay dia ireo tena sahirana ara-pivelomana. Ao anatiny ihany koa zany reo ataontsika rehefa mahatsapa-tena zany ianao hoe marefo dia tonga avy. Ny tena ilaina nefa dia tsy maintsy mitondra carnet pokotany ary ny zavatra miseho ankehitriny dia ny fokotany zany dia miezaka manome kara-pokotany vaovao fa tsy maintsy ho ao daholo ary ny ray mpianakaviana na ny renim-pianakaviana ihany no mitondra n'izy io fa tsy mahazo mitondra zazakely, tsy mahazo mitondra olo-kafa zany rehefa vao antso ny secteur misy anao ao anatin'ny fokotany misy anao. Tahaka izay no fomba fiasa apetraky ny fiadiny tanàna Antananarivo manomboka izao entina anampiana ireo fianakaviana marefo ara-pivelomana eny amin'ny toerana malalaka tahaka ny sekoly no andraisana ireo solotena isan-tokantrano ahafahana manaja ny fepetra toa ny elanelana iray metatra. 1.7 nisan'ny sekteur amin'ireo fokotany 2.7 manerana Antananarivo renivohitra ka antsoina isaky ny sekteur izany isoroana ny fiposesehana. Fiantsoana izay akana ny listra sy ny anarana izay anomboka ny alatsinainy izao raha ny fanazavana fa tsy fizarana akory. Ny komity loharano kosa hatreto no tsipi ny tompon'andraikitra eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra fa mbola tsy tafajoro fa anomboka ny herinandro avy izao. Misy cash transfert na vola ampitaina mivantana any anatiny numéro ny telefonindreny olona ireny ary akoatr'izay ihany koa dia misy fanampiana ara-tsakafo zany izay hidina. Ny antony dia ny alana amin'ilay doublon be da be na ny fanasososoana sy ny fanampisisisihana na koa ny fiahihina amin'ireo ataoko hoe olona miadidi ny fokotan'ireo. Zay no mahatonga le izy ho antso fao be ho an'ny vahoaka rehetra ary toerana neutre zany no anaovana azy fa tsy bara-pokotany. Miandry ny antso avy amin'ny sefy-fokotany araka izany ny solotena iray isaky ny fianakaviana marefo ao anatin'ny sekteur misy azy vao manantona ny fokotany amin'ny ora voalaza ny tompon'andraikitra anatanterana izay fisoratana anarana izay ary ho fantatra aorin'izay ihany koa ny fotoana akana ny fanampiana. Ao anatin'izao fiatrehana ny valana aretina COVID-19 izao atrany manao toy vakana ny fanampiana voarain'ny eo anivon'ny fiadidina ny tanàna Antananarivo renivohitra. Androany isan'ireo nitondra fanampiana ho an'ireo sahirana sy ny tsy manan-kelofana ihany koa ny Rotary International sy ny 170 tao amin'ny CEDS ary koa ny Fondation Akbarali. Onona saina trano no miterina amintsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Adiraisana ny tsy hiparihan'ny valan'aretina coronavirus eto Madagasikara. Izay no anosika ny Fondation Akbarali anampy ny commune Antananarivo renivohitra ho an'ireo tsy manan-kelofana izay navondrona tamin'ny toerana roa ny eny Anosizato sy ny eny Nanisana. C'est un don que la Fondation Akbarali fait. Fanampiana omen'ny Fondation Akbarali ho an'ireo fianakaviana sahirana amin'ny fiatrehana ity valanaretina ity izao ho tantany ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo izao. Ny sehatra izay teo amin'ny lafiny ara-panabeazana sy ara-pahasalamana. Teo ireo toeram-pitsaboana maro misandrahaka manerana ny nosy. Ankilany misy ireto fanomezana ireto savony anarivony sy papier hygiénique. Fa atoato isy ny toeram-pitsaboana hanokanana an'ireo marary ny coronavirus. Io toerana io izay eo alohan'ny masivon'ny Frantsa ao Ambatomena. Juste devant l'entrée de l'ambassade de France. Atody, voamaina, ronono, koba sy ny maro hafa no nentin'ny Rotary International ho an'ireo fianakaviana sahirana izay eo ambany fiahin'ny commune Antananarivo renivohitra ho fanampiana azy ireo amin'ny valanaretina coronavirus.
Fanampina izay miditra amin'ny andiany faharoa raha ny fanazavany ny filohan'ny Rotary Club Ivato. Le nitoloranay moa zany efa nanao andiany voalohany zay tamin'ny herin'ny sabotsy dia ny andiany faharoa androany sy farany moa zany dia sakafo hoan'ireo tsy manan-kelofana. Atody voamaina zany tsiasisa, haricot, lafarina, siramamy, sira, ronono dia biscuit ho an'ny ankizy ny androany zany dia ny kitay dia ireo tolotra namenareo zany anyraisan'ny club araiky amby folo eto Antananarivo miaraka amin'ny club ny Rotary Ivato. Ankoatran'ny Rotary International, nitondra fanampina ho an'ireo fianakaviana sahirana ihany koa ny andiany fa 712 ao amin'ny CEDS. Izay eto amin'ny commune urbaine Antananarivo zany dia misaotra irapoeratsaina ny OLTPien 14e promotion amin'izao fanomezana ho an'ny tsy manan-kelofana izao. Marianette fa be dia be ny promotion ao amin'ny OLTP fa ito 14e promotion ito no nanomboka ny fanomezana ho an'ny tsy manan-kelofana ho an'ny commune urbaine Antananarivo. Natolotra zareo amin'ny ity andro ity vary 5 gony, siramamy 2 gony dia savony amin'ny baoritra maromaro. Dia manentana antsika rehetrarehetra hitohy hatrany ny fiaraha-miasa mba natateraka soamantsara fiadivana an'ity Covid-19 ity. Misokatra trano ho an'ireo malala-tanana sy tsara sitrapony ao anivon'ny tanàna Antananarivo ho an'ireo izay anampy ny mpiarabelona amin'izao fiatrirany valanaretina coronavirus izao. Ho tantanina amin'ny fomba mangarahara ireo fanampiana voarainy ao anivon'ny fiadiny tanàna Antananarivo raha ny fanazavana hatrany. Ho an'ireo izay anao tolo-tanana eny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely no anatanterahana izany hoy ny tompon'andraikitra. Tokony hoton'ny rehetra eo am-piandrasana ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana hoy kosa ny solomavambahoaka tamin'ity androany ity. Asa mafy no iandriketana ireo tompon'andraikitra sy ireo mpizara fanampiana ireo izay marefo no atao lara-pahamehana amin'izany amin'ny fizarana ataon'izy ireo zany no ny ady mafy hiatrehan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Andeha rahantsika fanadadiny iarahana amin'ny Henri Florin. Saika hita taratra tatoato eny anivon'ny fokotany maro teto an-drenivohitra. Ny olona madinidinika sy ny tsy fifankahazoany resaka ao anatin'ny fizarana ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Mifamafao ny fizarana, ao ireo izay efa nisiraka ny anjarany, teo ihany koa ankilany, ireo izay velon-tariana noho ny tsy fisitrahana ny fanampiana hatramin'izao. Ady mafy no atrehan'ireo komity mpikarakara ho ny solomavambahoaka ny Avaradrano androany. Miankina amin'ny antotanisy eo anivon'ny distrika no mety mahatonga ny fizarana mety hitarazoko raha ny fanazavana. Dia tonga amin'izay zay maka an'le entana any amin'ny palais de sport. Ny tsara ho fantatra angamba raha ny distrikana Avaradrano dia misy enina sy mimponina eto amin'izao. Dia misy tokantrano 2 alina sy 1 hetsy. Dia misy fokotany 320 misy commune 920. Dia ny zavatra azo hatramin'izao ho an'ny distrikana Avaradrano mahakasika amin'ny vato sy tsindro dia 570 aloha. Satria tsy vita mora ho an'ny karakaran'izy io tsy matory Andriamanalina no manao an'le izy. Izay olona mahazo an'izay zany tsy tokony tabataba mihitsy manala an'izay statistika izay. Le resahako teo nisy amponina, nisy amin'ny tokantrano, nisy amin'ny rehetrarehetra. Zany hoe mandeha mendalana le izy. Manalak'izay dia tonga ny anay dia ajanona amin'ity birao an'ny district ity zany ny entana. Dia maka listra, zany hoe midina miaraka mijery amin'ireo be an-tanàna sy ny chef fokotany maka ny lista. Hatramin'izao mbola misy lista tsy tonga dia aminay mbola misy commune tsy nahazo. Dia izay no tena zava-dehibe. Aoriny ny fahatongava ny famatsiana eny anivon'ny distrika mijery ireo olona marefo avy hatrany ny tompon'andraikitra. Misy ihany koa ny lamina makasika izany. Le izy resaka aretina, izany hoe ny marefo ny resaka. Izay no jerena voalohany. Raha mijery ianao resaka fahasalamana dia ny marefo ara-pahasalamana zany no tokony hanomboantsika an'le izy. Izy ireo marefo ara-pahasalamana ireo dia ny zokiolona. Izany hoe ireo zokiolona isaky ny fokotany. Ataoko fa tsy sarotra mamoaka an'izay lista zay fa mbola tena manahirana, mbola misy menimenina foana tsy mahazo. Zany hoe misy asa tsy vita tsara zany any amin'ireo fokotany ireo. Fa raha tonga aty le lista, io tsy quota, rehefa tsisy zokiolona ao amin'le vohitra dia tsy mahazo izy zany.
zay manko le menimeny hoe to mahazo ndraiky zay tsy mahazo zokiolona marefo reo no tena hitantsika marefo ara-pahasalamana voalohany reo aloha nitondrovotsika reo koa zany misy masotsivana miditra am'le sahirana io zany tsika eto izy zay le sahirana tokony vatsiny raha am'reo toerana koa de ny zavatra masotsivana napetraka eo de tsy maintsy ny trano ny paozin'ny trano aloha nyjerena ny trano azo zany kosa aloha tsy maintsy tonga de mahazo zany sahirana ny olona am'zany olona miasa isan'andro izy fa tsy mpamboly tsy mitovy am'le commune somary mambany voatra resaka hoe mpamboly reny de ny ahafantarana azy tsy maintsy ny paozin'ny tranony aloha trano azo trano vita amin'ny biriky tany tafo-bozaka zany no jerena rehefa avy eo ka zay le asan'ny loharano teny ilaina mihitsy hoe mijery an'izay zavatra zay de zay zavatra zay azo zay listy zay de tsy maintsy aterina isa-tokantrano tokony hiandram-pitoniana tranony rehetra malohana ny fizarana eny anivon'ny fokotany raha ny fanazavana efa manao ezaka rehetra ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao mba ahafahana manatanteraka ireo fepetra rehetra no raisina tanjana ao anatin'izany ny fisitran'ny rehetra ny fanampiana ho azy aradrarina ary izany indrindra no nanangana ny komity loharano eny anivon'ny fokotany tsirairay avy tsy ampy ny fanentanana ho an'ny mpiarabelona hoy ireo nanontaniana tamin'ity androany ity manoloana ny fiatrehan'ny vahoaka malagasy ny valanaretina covid-19 na ny coronavirus amin'izao fotoana izao tsy hita intsony raha tamin'ity androany ity ireo tafika nanao fanentanana teny anivon'ireo tsena sy ny toerana maro samihafa teto andrenivohitra Henri Florent Antriany no mitondra ny fanadihadiana mahakasika izay. Tahaka izay ny zava-nisy tamin'ity androany ity. Raha ny zava-misy omany no jerena, saika nahitana mpitandro filaminana afoy ireo toerana be olona teo Antananarivo renivohitra. Nanomboka tamin'ny tapan'ny maraina hatramin'ny atoandro. Androany, tsy nisy anefa izany, fa mpitandro filaminana vitsivitsy no tazana tetsy sy eroa. Manentana ny olom-pirenena no tena asa iandreketana izy ireny araka ny fanazavana, avy ao nivon'ny tompon'andraikitra eo nivon'ny tafika malagasy. Nisy ny zara telo izy, nisy nandeha taty amin'ny ilany tsinanana, nisy nandeha taty voany, nisy nandeha tamin'ny ilany ndrefina. Inona moa le zavatra natao? Rola izy. Ny anankiray voalohany zay dia nanentana le olona zay tsy manana asa teny amin'ny sisiny mba hody. Faharoa, mbola nanentana koa ny fampianaran'ny olona amin'ny resaka fivezivezena. Reny hoe tazominy ray metatra, idiny fivarotana, rehefa vita le azara atao dia tokony mody fa tsy mivezivezy intsony. Fahatelo, fanazarana le deuxième échelon ny tafika malagasy. Hoe manahoana zany tsika rehefa hiatrika izay, zay tsy maintsy tonga amin'izany arakaraka ny zavatra miseho eto ny firenena. Tonga teo amin'izany misy ny firovam-pirenena teo nanome lesona sy nananatra. Hita aloha fa tanteraka eo amin'ny 50 isan-jato eo. Zany hoe mbola mety isa ny fanazarantena tsoaty zay anjarany amin'ny manatanteraka an'izany. Raha ny hita ankilany omaly, tsy hita taratra firy ny fanentana nataony tafika teny anivon'ny olom-pirenena ireny, fa lasa fihetsikehtsehana indraindray no tazana fa tsy ny fanentanana. Ho an'ireo vahoaka teny an-tsena sy tafaresaka tamin'ny mpanao gazety ny Kolo TV FM androany, nanentana ihany ireo mpitandro filaminana sasany, fa nisy ihany koa ireo tsy nanao izany rehefa mandalo eny aminy. Tsy nasika le maro be nandalo maro fa izay samy masaka sakafo ihany aza mihitsy. Nanentana ihany zareo amin'ny iray metatra? Ay, manentana hoe ataovy elangelany iray metatra fa fahasalamana ho anareo. Sakafo ihany ny aza mihitsy, fa ankoatra sakafo zany tsy aza mihitsy. Vezivezy mihitsy izy aloha fa izy tsy nanalana fa hoe sakafo masaka ihany ny aza mihitsy izy. Sakafo zany fa tsy masaka. Nanentana mihitsy izy hoe ajao ny iray metatra. Nanentana foana izy ajao ny iray metatra. Tsisy nanaza aloha hoe betsaka tsy mahaza ny iray metatra. Nalaza ihany ny vaty. Afaka nyteny daholin'ny client hoe ajao le iray metatra. Zavatra hitanay mpanao gazety manko ny trano tsy voaja le izy hatramin'izao averina amin'ny lohany ihany zao zavatra hitanay zao. Ohatrany aloha ny taloha dia teneniko hoe aleo mba hajaina le iray metatra. Mbola tsy ampy ny fanentana ny olom-pirenena anaza ny sy hanatanteraka ny toromarika no raisana, na eo aza ny ezaka izay fatao. Mila fanentanana misimisy kokoa ny vahoaka manoloana ny ady hatrehan'ny firenena izao. Nangingina tanteraka ireo toerana maro teto andrenivohitra tamin'ity androany ity. Hita taratra ihany koa fa tsy voaja ny fametrahan'ny mpitondra ny amin'ny tokony anaovan'ny rehetra ny takombavana ny arovava
tahaka ny mahazatra dia ofitin'ny Henri Florin hatrany atao anatin'ity horonan-tsary manaraka ity ny zavatra nisy tamin'ity androany ity mahakasika izay. Izay makasika niny zava-niseho tamin'ity androany ity izay fa mialohan'ny anohizantsika ny fampahalalam-baovao andeha aloha isika isento atao anatin'ireto dokavarotra ireto aorian'izay dia iroso isika amin'ny vaovao makasika ny fanampiana sy ny fanomezana takom-bava izay nozaraina maimaim-poana io ihany koa ny vaovao avy any amin'ny faritra ary indrindra ny maresaka iraisam-pirenena.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Fepetra iarovana amin'ny coronavirus. Fadio ny mikasika ny vava amin'ny tanana na mikosikosoka maso na mikasika tarehy. Alaviro aminao ny coronavirus arao ny fepetra. Cool TV FM miaraka aminao. Tellement mora hoanina. Misy antso, misy SMS, misy internet mandritra ny tontolo andro. Arivo ariary fotsiny a. Vaovao, mividiana mora hoanina dia mahazo bonus mora night. Sindrio ny dièse 322 étoile 21 dièse. Anoizantsika ny fampahalalam-baovao ny teo anivon'ny anjery manontolo indray no nanohizana ny hetsika fizarana maimaim-poana ny takombava avy eo anivon'ny fitondram-panjakana izay nitanterahany eo anivon'ny gouvernemanta tamin'ity androany ity. Ny fizarana takombava izay tafiditra ao anatin'ny hetsika isorohana ny mety fiparitaha ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Henri Florien no mitondra amintsika ny fanadihadiana makasika izay. Ny totenan'ivon'ireo mpianatra izay tavela any amin'ny campus universitaire ny fizarana ny arobava izay tafiditra ao anatin'ny hetsika idina amin'ny valanaretina coronavirus eto amintsika. Androany nanatanteraka izany ireo mpikambana avy eo anivon'ny gouvernement fa ankoatra ny fizarana ny arovava nisy ihany koa ny fizarana ny vatsitsintso aina ahafahana manalefaka ny fahasailana ny ray aman-dreny anivon'ny faritra maro samihafa ho famatsiana arabatsy ireo zanany. Eo ihany koa ho fitsinjovana ireo mpianatra ireo. Ny teny anivon'ny Ankatsofiano no sitraka izany tamin'ity androany ity. Cité manerana ny nosy dia efa saika nazo nanjarany avy ny tany amin'ny université Majanga ny université amin'ny Fianaratsoa dia nanomboka tamin'ny herinandro iny moa natomboka ny teto Antananarivo amin'ny fizarana vatsy efa vita ny teny Votovorona ny Ankatso 2 ny Ambonikandina reny dia manohy sy mamarana ny aty Ankatsoa sy eny Ambohipo zany natao androany io mety toerapitso. Ary ny any Atsiliara efa lasa any koa ny hoan'ny zareo ny anjaran'ny zareo sy ny any Antsiranana. Izay hetsika zay zany no famatsiana ny mpianatra sy fitondrana vatsy ho an'ny mpianatra zay ny fitondram-panjakana dia nararotina nefa amin'izao fizarana vatsy zao dia fitondrana takombava ihany koa mpianatra zay na tonga tsika voreto androany ary tsy eto Ankatsoa irery nefa nizarana zany takombava zany fa itoy ohatrany natao nizarana vatsy manerana ny cité universitaire rehetra reny. Itoy amin'ny faritra maro eto Antananarivo renivohitra ny fizarana arovava raha ny fanazavana. Anohizana ny hetsika amin'ny tsy hiparitaha ny valanaretina coronavirus eto amintsika. Makasika izay takombava izay hatrany tsy misy ny olana eo amin'ny tsenany lamba izay anaovana ny kasibosy hoy ireo mpandraraha madinika izay nanaovana fanadihadiana tamin'ity androany ity. Efa maro ihany koa ireo olona manao izany amin'izao fotoana izao raha ny fanadihadiana natao hatrany. Nela Ranaivoson no mitondra amintsika ny fanadihadiana. Efa maro amin'izao fotoana izao ireo olon-tsotra manamboatra kasibosy eny an-tsena na any an-tokantrano tsirairay avy. Raha ireo olona sendranay androany tsy misy olana hoy ireo mpandraraha madinika ny tsenany lamba izay anaovana arovava. Misy karazany manokana ny lamba hampiasaina sy fomba fanaovana ny kasibosy. Lamba zao atao zao semi-coton. Et coton dia raha vao coton le tsotra izy dia asiana viseline ao anatiny triple zany. Banty coton. Eo amin'ny firy metatra eo zao no andeha hovidinareo androany? Ny 25 metra. Mankana zao ohatrinona le kasibosy niny azo sasana avokoa ireny kasibosy vita amin'ny lamba ireny.
ary entanina ireo olona tsirairay avy anasa izany amin'ny savony sy rano vao tonga any an-tokatrano. Raha tsy aivona, isan'ny singa iray miaro amin'ny tsy fiparitahan' ilay valanaretina coronavirus ny fanaovana ny cache-bouche ary efa namafisin'ny filoham-pirenena izany. Any amin'ny faritra kosa efa tonga automasina amin'izao fotoana ireo fanafody andraisana tanana ireo nahitana ny tsimokaritina coronavirus. Mitoy ihany koa ny fizarana maimaim-poana ny takombava ho an'ny mponina any an-toerana ahafahana miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Andeha ho arahantsika ary ny fanadihadiana mahakasika izay. Raha ny tatitra voaray tafakatra 720 ireo voany tsimokaretina coronavirus automasina. Efa tonga ny an-toerana ary natolotra tamin'ny fomba ofisialy ireo fanafody sy fitaovana entina hiatrena ny fitsaboana ao amin'ny CHU Morafeno automasina. Fa miatrentsika zao dia fandraisana fitaovana izay ho kirakiray ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny vantana izay mandray ny marary ato amin'ny CHU Morafeno. Izay ato moa andraisantsika anireo cas positif na cas importé zany na cas contact eto amin'ny tomasina voalohany sy tomasina faharoa. Dia araka ny hitantsika io dia misy zany reo arovava, misy blouse sur blouse, misy épi ary misy ihany koa fandriana andraisana an'ireo marary. Niditra tamin'ny andiany faharoa amin'ny fizarana takombava vita malagasy, misy saroa alina ihany koa ny automasina. Ny vahoaka atao ankiriry sy valipinson no sitraka izany. Nietsika atao anatin'izany ihany koa ireo sampandara-panjakana sy ireo olom-boafidy rehetra atao automasina ho fanampiana ireo olona tsy mahefa mividy amin'ireo takombava ireo. Any amin'ny faritra Atrandry tonga ao Antsirabe ireo fitaovana nomen'ny fitondram-panjakana ny lampe LED izay misy zato mahery fanamby izay nataon'ny filoham-pirenena entina anazavana ny tanàna na Antsirabe. Arahantsika ny vaovao mahakasika izay arahana amin'ny Kolo Antsirabe. Na dia eo aza ny fahamehana ara-pahasalamana amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus eto amin'ny fatrovaky Karatra dia tsy masakana amin'ny fampandrosoana izany. Hoy Andriamatovy Vatorakodivao, governoran'ny faritra. Araka izany dia tonga teto Antsirabe ny zoma fahafolo volana aprily 2024 lasa teo ireo fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana fanamby izay efa napetraka ny filoham-pirenena mahakasika ny fahazavan'ny tanàna. Lampe LED Cobra miisa 100 mahery entina hanazavana ny tanàna Antsirabe ary ho vinaniana alohan'ny paka ny fametahana azy ireo. Androa moa ilay fitaovana vao tonga satria raha malala ny coronavirus sy ny fanelingelenana nataony fa isorana lehibe dia lehibe tokoa amin'izany ny fitondram-panjakana taritin'ny président Andry Rajoelina dia reto raisitsika androany reto ny ampahany voalohany ihany rehefa maro be ireo amin'ny ampoule LED Cobra izay apetraka eto amin'ny tanàna Antsirabe sady moderne ireo no mitsitsy no mazava dia mazava tokoa. Ary manomboka androany dia efa hiasa ny teknisianina sy ny tompona andraikitra eo amin'ny orinasa-panjakana Jirama anatanteraka ny fametahana anazy ireo eto amin'ny tanàna Antsirabe. Tomba manokana ho an'ny tanàna Antsirabe ny fahazahoana ireo fitaovana ireo. Hoy ny talentatana ny orinasa malagasy Jirama eto Antsirabe. Manana tanjakazavana avo ro eny, tsy mitovy ny hazavana efa hita amin'ny andavanandro ireto lampe LED ireto. Ary miaina kokoa ny fandaniana amin'ny herinaratra, hoy ny tompona andraikitra. Ny LED zany dia mamoaka hazavana ampitoboana roa raha oharina amin'ny hazavana avoakan'ny éclairage public hitantsika amin'izao fotoana izao. Kanefa kosa ny fandaniana dia mihena raha oharina amin'ilay jiro fahitantsika eny amin'ny éclairage public amin'izao fotoana izao reto. Ny tanjaky ny hazavana dia misy karazany roa izy ireo, misy ny atao hoe 150 watt dia misy ny atao hoe 200 watt. Ny orinasa Jirama sy ny orinasa tsy miankina iray no andray tanàna tanteraka ny fametrahana ireo jiro ireo. Eny amin'ny toerana efa voatokana ny amin'izany, iarahana amin'ny fiadidiana ny tanàna Antsirabe. Marobe ihany koa ireo asa izay efa natomboka toy ny fanamboaran-dalana sy ireo izay mbola ho tanterahana araka ny fanamby izay efa napetraka ny filoham-pirenena,
ho an'ny faritry Vakinakaratra. Any amin'ny faritra Atrany any Anosibe, miena ny isan'ireo voafonja ao Anosibe amin'izao fotoana raha mita amin'ny taona 720 araka ny tatitra voaray hatramin'izao. Ireo voafonja ao Anosibe izay notolorana fanampiana sy takombava ihany koa ahafahana miady amin'izay fiparita nivalana aretina coronavirus izay fanadidinina avetrany. Misa 577 ireo mifonja ao amin'ny fonjabeny Nosibe. Efa vita fitsarana ny 124 amin'izy ireo ary 120 eo ampiandrasana sy andalana hotsaraina. Misa 20 ny vehivavy ka ray amin'izy ireo no tsy ampy taona. Misa 20 kosa ireo zazalahy tsy ampy taona. Azo lazaina ho niena io isan'ny voafonja ao Nosibe io raha mitata amin'ny volana Oktobra 2020 izay nahatratra tany amin'ny 700 amin'izao fanomezan-tanana ho fiatrehana ny ady atao amin'ny coronavirus izao. Nanolotra fanampiana ireo voafonja ny sampandrara misahana ny fiarovana tsy miankina iray ao Nosibe, vary, savony, vovo-tsavony, eau de javel sy ny maro hafa. Kely le fanomezana fa le fomba manolotra anazy ny betsaka ary mba ho antrapan'le ao amin'ny voafonja koa hoe monsieur le procureur sy président tribunal mananatra reo mitaiza ary tsy nikely soroka reo nanainga vitin'ireo nandeha nanatona amin'ny ao amin'ny prison hoe nanampy nitady fanampiana anilanila dikan'izay zava-dehibe ny zavatra nataony zareo io ary isorana manokana ary manentana an'le opérateur eto Anosibe mbo notorontanana anampy an'zareo reo fa avatsika reo namantsika. Manaiky sy manaraka ny lamina apetraka ny fitondram-panjakana manoloana ny ady atao amin'ny coronavirus, indrindra ny fandaminana izay apetraka ny ministeran'ny fitsarana izay miamivantana ny fonja ny ao Nosibe. Zava-doza raha ohatra ka sanatria tafiditra atao amin'ny fonjan'ny Nosibe zany valana iretina zany ka mbola manantena fiaraha-miasa Andriamatoa Kale sy ireo mpiaradia aminao ary manentana ihany koa zany amin'ny tsara sitrapo rehetra eto Nosibe zany azadintsika fa misy olombelona lato tavandratsika tsy atao zanak'ala hafa indraindray adino izy ireo fa amin'izao valana aretina zao zany dia tsara mitondra fanampiana ho andry zareo atsika mba hisorana ny mpatsaray tsy mivavaka. Mandritra ny fiboana andehan'ny faharoa izao tsy azo atao ny mamango ny voafonja, manatitra sakafo na vatsy ihany no azo atao. Fa manoloana izay ady atao amin'ny coronavirus izay hatrany efa miomana avokoa ny akamaroan'ireo commune na maro any amin'ny faritra amin'izao fotoana izao, isan'izany any amin'ny toeram-pandraisana sy ny sakafo raha toka misy ny tranga amin'izay valana aretina izay ho an'ny mainty rano manokana tamin'ireo nisy ny antsoavo natao tamin'ireo mpandrara ao an-toerana andraisana antanana ireo marary raha toka misy izay tranga izay. Ndeha hoaratsika ny fanadihadiana makasika izay. Tsy mbola misy ny tranga coronavirus ao mainty rano na izany aza tsy maintsy mitandrina. Antony nandraisana sy nampiarana avy hatrany ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra manoloana izany. Amin'izao fotoana miomana amin'ny fandraisana ireo marary ny tompona andraikitra raha toka misy izany. Nanao antsoava amin'ireo mpandrara ao an-toerana ihany koa ifanometanana manoloana izany. Rehefa nataony fivoriana miaraka tamin'ny cellule opérationnel, rehefa isy olona ho en quarantaine atao maintrano ambony votro maintrano dia tsisy le sakafo dia nanao antsoava ny tenako tamin'ireo mpandrara namana, ireo mpandrara tsakanavaka teto maintrano dia nivaly niataka efa vonona zany ny ampisakafoanana an'ireo olona izay ho en quarantaine. Eo ihany koa ny savony izay diovana ampiasaina amin'izany zavatra izany. Ary misaotra makatelina an'izy ireo satria ry zareo zao no opérateur namaly ny antso hatreto, mbola tsisy namaly mihitsy fa ry zareo ary tena zavatra maro dia azo tamin'ny zareo. Tonga namaly ny antso araka izany ireo mpandrara, isan'izany ny fikambanana karana teraka ao mainty rano. Ady arahany rehetra miatrika ny ady atao amin'ny coronavirus ka tokony fanometanana hoy izy ireo. Antso izay inaky ny monsieur le maire tamin'ny fivorina farany to le zay olona tonga aty alefa amin'ny quarantaine dia nahafinaritra be mihitsy io initiative io satria ty zavatra ty mikasika fahasalaman'ny vahoaka rehetrarehetra ka nandray initiative dia io misy zavatra kely zay voramin-tananay naterina ty anampina ny monsieur le maire amin'ny fanaovana le mise en quarantaine dia
fondray madio ny zavatra io engany zavatra io aretina io mba mangataka atsika rehetrarehetra mba tsy tonga amitsika aty raha tsy misy ny olona atokamonina ao an-toerana ahiditra ao amin'ny depôny centre opérationnel ireo fanomezana ireo. Lafomba vaovaka kosa manoloana ny toedrara lalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao tsy misy ny fanaovana batemy ho an'ny sasakalin'ny pasika ao amin'ity androany ity. Ilaina ny fiombonam-bavaka manoloana izany amin'izao ady atrian'ny firenena manontolo izao. Nelarana Evson no mitondra ny fanadihadiana mahakasika izay. Tsy misy ny fanaovana batemy ireo mpino mandritra ny fankalazana ny sasakalin'ny Pâques ho an'ity androany ity noho ny fisian'ny valinaretina coronavirus. Mikatona avokoa araka izany ny fiangonana rehetra manerana ny Madagasikara ary voarara ny famorina olona. Mbola ao anatin'ny Tridium Pascal na ny 3 andro ny fankalazana ny fetin'ny Pâques nefa isika izao izay efa nanomboka tamin'ny alakamisy masina lasa teo. Fotoana ahatsiarovana ny jalian'i Kristy sy ny tsanganany tamin'ny maty. Na izany azy, fotoana sarobidy ho an'ny kristiana ny fankalazana ny sabotsy masina ka tsy mamela izany handalo fotsiny ireo mpino. Tsy voatery mankany am-piangonana ihany vao afaka mivavaka hoy ireo sendranay ho fankalazana ny sabotsy masina tahaka izao. Misafidy ny anaraka ny fitoam-pivahana amin'ny hainao manjery ireo mpino kristiana. Zany amin'izao herinandro masina ray manontolo fa zay na sabotsy ihany tokony miara-miombom-bavaka daholo ny mpianakavy ao an-tokantrano na amin'izao hoe tsy fahafahana mandeha mamonjy fiangonana zao satria tsy voaterana fiangonana ihany afaka mivavaka fa na ao an-tokantrano koa raha ny mpianakavy dia tokony miara-miombom-bavaka fa hoe rahampitsy dia manaraka satria fa hoe tsy afaka makany am-piangonana moa zany dia manaraka an'izay. Amin'izao herinandro masina izao hoy ity renim-pianakaviana ity, ilaina ny fananana toe-panay masina indrindra ao anatin'izao lahady tsy lalovan'ny firenena izao. Tsy moa arak'izay maherinandro masina zay dia tokony mba manana toe-panahy masimasina zany ny olona indrindrandrindra ao anatin'izao hoe aretina zao valanaretina zao dia voalohany indrindra aloha tokony hoe mivavaka. Tokony hoe mivavaka daholo ny rehetrarehetra zany satria fitsapan'Andriamanitra zao zavatra misy amintsika zao dia izay aloha ny tokony voalohany indrindra zany mba mahatsapa ny olona zany hoe tokony hivavaka dia bebaka satria be ny fahotana ary voalaza ny soratra masina mihitsy satria tsisy marina na dia ray akory azy dia izay no hoe tokony vavantsika dia vavantsika mangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra. Izay aloha no tena hitako hoe voalohany indrindra. Miavaka araka izany ny fankalazana ny sabotsy masina ho an'ny Malagasy sy ireo firenena maro tamin'ity taona 2024 ity. Tsy ny fandaharana fampiasa isan-taona ihany koa no ampiasaina amin'ity taona ity, fa nisy ny fandaharana manokana nivoaka avy any Vatican ho an'ireo kristianina katolika manokana. Ritsahivana ny Pâques izay fankalazana ny tsanganan'i Kristy tamin'ny maty ho famonjena ny zanak'olombelona. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany amaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ny tian'io ity tsy tary tsy naharenisapeo ny filoham-pirenena Camerounais Paul Biya manoloana ny naharenisana ny fitsinany tranga coronavirus tamin'ity androany ity. Nampametra-panontaniana ny olom-pirenena sy ny mpanao politika ny zava-mitranga manoloana izany tsy faharenisapeo avy amin'ny filoha any an-toerana izany. Andeha hoaraintsika ny fanadihadiana eo amin'ny sary ny France 24. Nanomboka tamin'ny 17 volana Mars, nahafantarana fa misy trangana coronavirus tao Cameroun tsy hita ary tsy rehintsony ny filoha Paul Biya. Mampametra-panontaniana ny teratany Camerounais ny zava-nitranga ary very hevitra izy ireo matsiaro tsy misy pitarika. Hatramin'ny filohan'ny mpanohatra ny toerana azy tena nanao antsoavo ny angavin'ny filoha mba handray andraikitra. Rehefa tojo ady sarotra ny firenena, rehefa misy loza manambana toy ny coronavirus, miandry ny filoha hitarika anay izahay. Mariany, fa efa misy trangana coronavirus 720 any Cameroun amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa no mamarana ny fampahalalam-baovao tamin'ny tian'io ity. Ankasitrana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, mametraka ny veloma mandrapitafy ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.
Consort, le plaisir du confort. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.